Hivadika eo amin'ny taranja baolina lavalava isika satria niverina hanomboka tamin'ity faran'ny herinandro ity indray ny fiadiana ny tompondakan'ny Ligue Analamanga ho an'ny Top 14. Miditra teo amin'ny andro faharoa izany ka maloka izay no azo ilazana azy ny andro faharoa satria dia rava tsy lera, tsy tontosa hatramin'ny farany ny lalao izay isan'ny nandrasan'ny maro tamin'ity tolakandro ity dia ny fihaonana teo amin'ny 3FB sy ny Tam Anosibe natsahatry ny mpitsara teo amin'ny minitra faha 64 noho ny savorovoro teny ambony kianja. Tsy tontosa hatramin'ny farany ny lalaon'ny 3FB sy ny Tam Anosibe nandritra ny andro faharoa amin'ny fiadiana ny tompondakan'ny ligin'i Analamanga io tolakandro io teny amin'ny kianja Maki Andotapenaka ho an'ireo ekipa voasokajy ao anatin'ny Top 14. Natsahatry ny mpitsara teo amin'ny minitra faha 64 ny lalao rehefa nisy ny fihetsika tsy voahevitra nasehon'i Gasy, mpilalao an'ny Tam, izay nomen'ny mpitsara karatra mena. Tsy faly noho io fahazoany karatra mena io ity mpilalao an'ny Tam ity ka dia nanao fihetsika mahery vaika tamin'ny mpitsara. Tsy nanaiky lembenana araka izany ny mpitsara ka dia noravany ny lalao. Talohan'izay dia efa nahazo karatra mena ihany koa i Tanjona, mpilalao an'ny 3FB. Nijanona teo amin'ny 10 no 8 ny isa teny amin'ny solaitrabe izay nitarika ny 3FB. Raha ny lalao tamin'ny ankapobeny dia azo lazaina ho niady tanteraka. Nisaraka ady sahala, 3 no 3 mantsy ny roa tonta tao amin'ny 40 minitra ny fidirana voalohany. Tsy nisy araka izany ny baolina maty nety tanana fa samy nahatsara hors jeu iray avy ny roa tonta na dia ny famaliana aza ny fanafihana. Teo amin'ny fizaram-potoana faharoa vao nanindry mafy ny 3FB ka raha vao nanomboka 5 minitra monja dia nahatonga baolina nety tanana ny 3FB tamin'ny alalan'ny Rija ka lasa 10 ny isany raha nijanona telo kosa ny an'ny Tam. Nanomboka teo dia nahery vaika ny fanafihan'ny Tam ary tsy namelan'izy ireo izany raha tsy nahatonga baolina nety tanana koa izy ireo, 10 no 8 ny isa teo. Taorian'izay no nitrangan'ny savorovoro ka naharava ny lalao. Mbola miandry ny fanapahan-kevitra ny mpitantana ny ligin'Analamanga moa ny mahakasika iny lalao iny.